Ny zavatra ataontsika eto androany moa zany dia atrikasa fanofanana atelier formation zany izy io izay karakarain'ny APMF eo ambany fiahian'ny ministèran'ny fitaterana sy famantarana ny toetrandro dia manao zao atrikasa zao zany ny APMF amin'ny fampiarana fanomana amin'ny fampiarana ny convention internationale de 1969 sur les oiseaux de navire. Zany zany misy fomba fandrefesana haben'ireo sambo reo zany izay misy navy tamin'ny 1969 tamin'ny Londres fa niratifiantsika Madagasikara indray izy io tamin'ny 2016. Dia ny fampiarana zay zany dia manao zao atrikasa zao fanofanana zao ny APMF ho an'ireo teknisianina eo anivon'ny APMF mba hitovy zany ny fomba fampiarana zany eran'ny Madagasikara. Io zany ilay tanjona. Eto misy manontany hoe inona fotsiny ary zao no ampiasaintsika hatramin'izao zany. Tsara marina fa misy ihany koa ny convention zay efa ela izay fiavaka ny Oslo tamin'ny 1947 zay zany no ampiarintsika jusqu'à-présent. Fa ilay ataontsika eto zany dia convention fiavaka tamin'ny 1969 zay asomitsika ilay convention ampiarintsika tazay dia ny Oslo 1947. Ka eo amin'izay lavezana misy mampiofana expert nafarana mampiofana edikisana APMF mandritra ny 10 andro mahery eo. Tsara marina koa fa APMF era Madagasikara no tonga reo mba hanamora fampiarana zany ary mba ampitovy amin'ny fampiarana zay convention internationale zany amin'ny samy rehetra zay misy eto Madagasikara.